Dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tokantrano indray ny tenako ny ambassadeur ny Osoa. Faly be mandroso ny tokantranontsika na any am-piasana ianao na any amin'ny tomobile na aiza na aiza dia faly be ny ambassadeur ny Osoa mihaona aminao ary miresaka aminao indray. Fampianarana laharana fahenina amby roapolo ny fampianarantsika izay mitondra ny lohateny hoe fa maninona ary Yahosoa no tsy mitandrina an'izany didy folo izany? Valiny dia satria Na ny mpaminany ange efa milaza fa tena tsy maintsy hiala ilay didy folo e! Ndao ange tsika ange vakintsika any amin'ny bokin'ny Salamo, efa nampianariko antsika teo aloha teo fa ny bokin'ny Salamo anie efa nilaza sady efa nanome signal fa ho lasa anankiroa ny Andriamanitra. Dikan'izay voatsipaka ilay didy folo an! Voatsipaka ilay didy folo miteny hoe aza manana andriamani-kafa fa izao irery ihany. Aloha vakintsika izany ity teny voatsipaka ity izany aloha. Aza manana andriamani-kafa fa izao ihany, Eksodosy toko faharoapolo andininy fahatelo. Ity teny ity mihitsy ange dia voatsipaka e! Aza manana andriamani-kafa fa izao ihany. Ao anatin'ny didy folo mantsy io sy lalànan'i Mose. Ary anisan'ny lazaintsika hoe didy goavana mihitsy io, ny amin'ny hoe tsy mahazo manana andriamanitra afa-tsy anankiray ihany dia Yahweh. Rehefa tonga anefa ny ny mpitondra teny dia efa nisy fanambarana navoaka any amin'ny bokin'ny Salamo. Ary eo moa dia saika presque mpaminany daholo ny eo zany. Ao amin'ny Salamo 45, efa hitantsika moa io teny io fa dia famerenana fotsiny amin'ny androany ho antsika rehetra izay manaraka ny fampianarana ary maniry ny hiaraka amin'ilay tena Mpamonjy izay antsoina amin'ny anarana hoe Yahoshua sy Dada Yavah. Salamo 45 dia ny six sy ny sept. Jereo ange ity teny ity e. Henoy tsara ary izy ity. Salamo 45 six sept. Ny seza fiandriananao Andriamanitra ô dia mandrakizay doria, ary ny tehim-pahamarinana ny tehim-panjakanao. Tianao ny fahamarinana, fa halanao ny heloka. Koa Andriamanitra izay Andriamanitrao, le Andriamanitra zany izay lazaina hoe manana seza fiandrianana, dia lazaina fa mbola manana Andriamanitra izy. Mazava be zany fa nanomboka tao amin'ny bokin'ny Salamo no efa nisy fanambarana mandeha fa ho lasa anankiroa ny Andriamanitra. Mahitsy be io teny io. Zany hoe tsy mety handeha intsony io didy folo io satria raha ny didy folo aza izay noheverina fa tsy azo anampiana tsy azo nesorina dia efa nilaza Andriamanitra fa misy Andriamanitra anankiroa faharoa avy indray ity. Mazava be io soratra io. Izany no porofo fa tsy maintsy miala iny didy folo iny. Izay no nahatonga azy natao hoe fanekena taloha fa miditra kosa ilay fanekena vaovao izay Yahoshuah no mitondra azy. Ka izay indrindra moa ny hoe Yahoshuah no mitondra an'ity zavatra vaovao ity a. Ka raha vao miteny tsika hoe misy Andriamanitra faharoa ankoatra an'i Dada Yavah dia efa tsy mety mipetraka intsony ny didy folo ny dikan'izay. Fa raha mbola mipetraka ny didy folo amin'izany teny izany dia misy teny mifanohitra goavana be ny dikan'izay. Fa izany le tena apetraka amintsika hoe io Andriamanitra io dia manao ny programany izy ho amin'ny famonjena ny olona. Misy programa napetrany izy, izay no maha Andriamanitra azy, manao ny lamin'asany izy hoe tiany atao an, ka ho azavaina amintsika hoe fa inona moa izany ny antony nanomezana ny didy folo. Ho resahantsika indray izay amin'ny fampianarana manaraka eo, inona ny antony nanomezana an'iny izany. Raha zatra efa ho ho potehina, maninona tsy trano de le tena izy no nomena izany fa mbola nasiana an'iny indray aloha. Fa maninona tsy trano de le tena izy no nomena? Satria misy teny roa mifanipaka zao. Le didy folo miteny hoe za man'Andriamanitra hafa fa za. Ny bokin'ny Salamo nefa efa miteny hoe ah misy Andriamanitra faharoa avy ao. Iza zany no arahana? De zay le hoe ny didy folo an, zay ho resahantsika eo avy eo dia misy lamin'asa natokana ho an'iny fa tsy iny le mitondra ny famonjena ho anao. Zay le hoe mpialoha lalana iny fa ho resahantsika iny rehefa avy eo an. Fa andeo tsika aloha hijery an'ity tantarany hoe nanino Yahoshuah nandika an'ilay didy folo an. Valiny, tsy nandika an'ilay didy folo izy akory hoe tsy nitandrina an'io. Fa misy lamin'asa efa mandeha fa ho avy ny fanekena vaovao ary hitondra an'io fanekena vaovao izy. Efa nampianarin'ny Israeliana anie izany e! Raha vakintsika ny bokin'i Jeremia 31 31 hoe hisy ny fanekena vaovao izay ho avy. Aleo Jeremia moa mbola taty aoriana fa aleo ilay zanak'Andriamanitra no jerevantsika mihitsy ny le tenin'ny mpaminany Isaia satria Isaia no mpaminany teo alohany a, dia Isaia mpaminany ange no efa niteny fa ho avy ny fanekena vaovao e, Isaia 42 a, Isaia 42 six, alahatritsika araka ny voan'le teny zany e, Isaia 42 six a, dia zao no voalazan'ny soratra masina, miara-mamaky daholo tsika any an-trano any. Izao Yavah efa niantso anao tamin'ny fahamarinana ary nitantana ny tananao ary hiaro anao Aho ka hanome anao ho fanekena ho an'ny olona ary ho fanazavana ny jentilisa. Izany hoe misy fanekena ho avy izay olona izy io. Ary io fanekena io an, dia sady fanekena ho an'ny olona ary ho fanazavana ny jentilisa. Izay izany ny planin'Andriamanitra amin'ity fanekena ity. Ka io le noentin'i Yahoshuah io. Ka rehefa noentin'i Yahoshuah izy an, dia ny zavatra nisy tao anatin'ilay fanekena ho an'ny olona sy fanazavana ny jentilisa, mifanohitra amin'ilay didy folo tary aloha. Mifanohitra amin'ilay fanekena teo aloha. Izany hoe misy fanekena roa misaraka be izany eto an. Ny iray miteny hoe Andriamanitra iray ihany, ary tandremo ny sabata. Izay ilay fanekena teo aloha. Ny fanekena anakaiky kosany an, izay nomena ny olona rehetra rehetra kosany an, ary ho fanazavana ny jentilisa, dia izao indray ny hoe anankiroa ny Andriamanitra ary tsy mila mitandrina sabata intsony, satria hita tao amin'ny Yehosua izay sary izay. Na dia mazava be ny sary. Na ianao raha nahaino an'izany dia mahitsy be, hay ve izany e? Mahitsy be tokoa ange ilay sary e! Fa raha tsy izany dia miady ireo lalàna ireo, lasa misy lalàna mifanohitra be mihitsy. Fa tsy mifanohitra ny lalàna fa misy fanekena iray mipetraka any, dia misy fanekena iray mipetraka kosa ny ato an. Ilay nifanekena nipetraka teo ary didy fo sy lalàna Mose ho jerevantsika rehefa avy eo. Iny ilay hoe aza nampiana tsy aza sady tsy azo nesorina tsy azo nampiana. Ato kosa ny an'i Yehosua ity omeko anao ity hoe ity ilay an'i Yehosua ho fanekena ho an'olo izy ary fanazavana ny jentilisa. Donc hamafintsika eo amin'ny Isaia 49 indray iny e. Isaia 49 an, dia miara-mijery tsika rehetra rehetra. ICA 49 a, vakintsika daholo araka an'izay ahitantsika anazy ato. Aa. Andininy fahenina. ICA toko faha 49 49 a, andininy six a, vakintsika zany. Andininy fahenina zany. Eny hoy izy, Mbola zavatra kely foana raha tonga mpanompoka hananatra ny firenen'i Jakoba ianao sy hampody ny Israely sisa voaaro, fa homeko fanazavana ny jentilisa ianao ary mba ho famonjeko hatrany amin'ny faran'ny tany, sady famonjena ho an'ny jentilisa no fanazavana ny jentilisa ary ho famonjena hatrany amin'ny faran'ny tany. Namafisina mihitsy izany ilay teny tary aloha. Dia ao ambany amin'izay tsika mahita hoe ho lasa ho fanekena ho an'ny olona mihitsy izy Araka ny andininy fahavalo, Isaia 49 neuf, 49 huit azafady. Izao no lazain'i Yavah, Tamin'ny taona fankasitrahana no nihainoako anao, ary tamin'ny andro famonjena no namonjeko anao. Dia hiaro anao Aho ka hanome anao ho fanekena ho an'ny olona, mba hanangana ny tany indray sy hampandovanova izay efa rava. Lasa ho fanekena ho an'ny olona izany ity olona anankiray ity. Satria hoe dia hiaro anao aho olona zany le fanekena. Dia fantatsika moa zany fa le fanekena resana amin'io a dia tsy iza fa le fanekena olona dia Yahosoa zay. Izy le fanekena ho an'izao tontolo izao. Ary izy le nandatsaka ny rano hoe ity ny fanekena vaovao ny amin'ny rako izay latsaka ao amin'ny maro ny famelan-keloka. Fa aleontsika aloha hijery ny tenin'ny mpaminany. Zay le ny tao amin'ny Isaia. Nahita antsika zany tao amin'ny Salamo a. Hoe ho lasa roa le Andriamanitra. Izao indray tsika mahita mihitsy fa hisy ny fanekena vaovao, dia nitsindriana mihitsy fa tsy mitovy amin'ny didy folo io. Namafisin'i Jeremia amin'izay fa tsy didy folo ity fanekena vaovao ity, tahaka ilay olona mirediredy foana hoe didy folo e, didy folo. Mahitsy be ny tenin'i Jeremia hoe tsy mitovy amin'ny didy folo. Any hoe miala zany iny didy folo iny dika zay ho antsika rehetra zay miaina any an-tokantrano an. Any hoe tsy misy didy folo intsony rehefa miaraka amin'ity fanekena vaovao ity an. Izay le atao hoe Yahosoa le tena izy an, le afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy ary tsy manota intsony izay miaraka aminy an. Iantsoana antsika maneran-tany hoe fotoana, ora fidirana anarahana amin'i Yahosoa amin'izay satria akaiky loatra ny fotoana ho potika izao tontolo izao an, dirainga nareo. Vavaka antsika ny bokin'i Jeremia toko faha 31 an. Andininy faha 31, hozy nareo iza ina aiza koa no potika eo? Eo hitantsika eo ary. Jeremia 31 dia ny andininy faha 31. Ndao vakintsika indray raha ny fanamafisana ny teny nambaran'i Jeremia mpaminany amin'izay, Jeremia 31 31. Indro avy ny andro, hoy Yavah, izay hanaovako fanekena vaovao amin'ny taranak'i Israely sy ny taranak'i Joda. Izany hoe ity izany dia misy fanekena vaovao. Ho atao amin'ny taranak'i Israely sy ny taranak'i Joda, fa tsy mijanona eo. Fa hitantsika tsara fa nikisaka nankany amin'ny jentilisa ilay izy, ary lasa fanazavana ho an'ny jentilisa mihitsy ilay izy, ary famonjena hatrany am-paran'ny tany. Fa eto moa dia natao précis hoe nahazo koa ny zanak'i Israely. Satria ny tary amin'i Isaia tsy tafiditra ny Israelianina, fa io ilay famonjen'Andriamanitra ho an'ny hafa firenena. Fa kosany ato amin'i Jeremia vao nampidirina ny Israeliana hoe mahazo koa nareo fa fa io e, hitantsika io, ka henoy tsara fa mahazo ny Israelianina. Ka ity fanekena ity hozy ny teniny dia izao hoe, nefa tsy araka ny fanekena nataoko tamin'ny razany tamin'ny andro nitantanako azy nitondra azy nivoaka avy amin'ny tany Egypta. Ka inona moa ilay fanekena nomen'ny io Andriamanitra io an'ny zanak'i Israely tamin'izy niala avy any Egypta? Inona ny fanekena nomena azy? Dia ny didy folo sy lalàna Moshe. Io ilay hitantsika ato amin'ny Eksodo toko faha-19 andininy fahatelo ka hatramin'ny fahadimy, hoe nomena fanekena ny zanak'i Israely, ary efa nampianarina lavabe teto moa iny, iny ilay fanekena nomena azy. Dia hoy ny Andriamanitra hoe, tsy araka an'iny didy folo sy lalàna Moshe iny, izay ilay hoe, tsy araka ny fanekena nataoko tamin'ny razany, tamin'ny andro nitantanako azy nitondra azy nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta. Tsy mitovy amin'ny didy folo ny dikan'izany teny izany, ary tsy didy folo sy lalàna Moshe no anatin'ity fanekena ity fa lalànan'i Yahoshuah. Mahitsy be io teny io an, ary miara-mita an'io teny io tsika. Ndao ange avakintsika amin'ny teny frantsay ilay izy e. Fa izy ireny hoy izy dia nivadika ny fanekeko nefa izao ny vadiny hoy Yavah. Tena tsy mety amin'io intsony aho hozy izy. Tsy hanao an'io intsony aho. Tsy tsy araka ny didy folo io. Zay an. Mahay tsara mihitsy tsika mazay hoe tsy araka ny fanekena nataoko taminy fony izy nivoaka avy any amin'ny tany Egypta. Tsy mitovy amin'iny. Zany hoe miala daholo zany izay toe-tsaina manao hoe mitovitovy amin'iny an. Esory fa fa tsy mety. Koa zao le Andriamanitra efa mazava be fa na koa ny Andriamanitra nambaran'ny bokin'ny Salamo teo. Ahoana moa zany ny hametrahana hoe mbola mitandrina didy folo ihany miaraka amin'io fanekena vaovao io? Sa dia teny roa mifanipaka anie zany e! Mazava zany fa misy didy vaovao koa amin'ny maha vaovao anazy dia misy didy vaovao a, fanekena vaovao ilay izy a, ifanaovan'Andriamanitra amin'ny olona. Ho jerevantsika hoe inona daholo ny antony nanaovana an'ilay fanekena. Zay moa sary ho jerevantsika zay a, amin'ny aoriana hoe inona moa zany ny antony nanomezana ilay didy folo a, dia ao anatin'izay tsika mijery hoe fa inona daholo ny anton'ilay fanekena aza. Ka planin'Andriamanitra daholo zany a, ho iarahantsika mahita eto izany. Ndao vakintsika indray izy io amin'ny teny frantsay sao dia sao dia mba diso kosa ny ahy ity teny gasy ity fa ato amin'ny teny frantsay izy vao tena mety hoe mety hoe ah le didy folo ihany io. Ndao jerevantsika moa le izy a, didy folo ihany ve? Jeremia 31 31 voilà. Ndao tsika hijery anazy zany a. Jeremia 31 31 voilà. Jérémie 31 31 Voici les jours viennent, dit l'Éternel, ary ho ary io ary fa tonga ny andro, hoy ilay mandrakizay, où je ferai avec la maison d'Israël et la maison de Juda une alliance nouvelle, izay hanaovako fanekena vaovao amin'ny tranon'i Israely sy ny tranon'i Jodia, amin'ny tranon'i Joda, raha izay moa izany resahana azy, izany hoe amin'ny zanak'i Israely sy amin'ny zanaky ny Joda izany. 32, non comme l'alliance que j'ai traitée avec leur père, non hozy izy an, tsy mitovy amin'ilay alliance izay nifanaovako tamin'ny ray aman-dreniny tany aloha tany, le jour où je l'ai saisi par la main, tamin'ny andro izay nandraisako azy tamin'ny tanako, pour les faire sortir du pays d'Egypte, mba hahatonga azy ho entiko mivoaka mankany Egypte. L'alliance qu'ils ont violée, ilay fifanekena izay nipotehiny, quoique je fusse leur maître, dit l'Eternel, nefa izaho mihitsy niara no mpanjakany sy tompony, dia tsy narahiny ilay teniko. Dia eto izany ilay tenin'Andriamanitra dia hoe, non! Comme l'alliance que je traitais avec leur père, c'est à dire, izany hoe tsy araka ilay fanekena nifanaovako tamin'ny razambeny, izany hoe non comme l'alliance que je, comme l'alliance que je traitais, cette alliance là c'est les dix commandements et le sabbat, toto. Izany hoe tsy ny didy folo sy lalana Moshe izany, izay ny dikan'izany. Mahitsy be mihitsy ny eto izany hoe misy fanekena anankiroa samy hafa mihitsy izany dika izay. Ary izay aloha jerevantsika amin'ny fampianarana manaraka hoe ilay fanekena anankiroa samy hafa. Ary tadidiana kely izay izany eo amin'ny teknisiana izay mandray an-tsoratra ny zavatra ambara eto hoe misy fanekena roa samy hafa. Ho hazavaintsika amin'io ilay hoe inona no maha samy hafa an'ireo fanekena ireo satria Ilay fanekena didy folo dia tany aloha tany. Aleo aloha vakintsika ilay hoe fanekena didy folo a. Dia tiana hoe misy fanekena vaovao koa ity. Aleo tsika hijery hoe misy fanekena teny aloha tany a, dia ny didy folo izany. Vakintsika ny Deotornomia toko fahefatra angamba izy iny, quatre treize. Aleo vakintsika ireo ohatra ka izay marina izay teny izay. Deotornomia quatre. Sa cinq treize, ein. Izay Deotornomia quatre treize. Dia nambarany taminareo ny fanekeny izay nandidiany anareo dia arahina, dia ny didy folo ary nosoratany tamin'ny vato fisaka roa ireo. Ity moa izany ny santionan'ilay ilay fanekena ny didy folo fa izy io fanekena io didy folo sy lalàna Moshe izay nambara teo amin'ny tendrombohitra Sinay. Vakintsika izany izay ny Eksodosy toko fahasivy 19 Eksodosy 19. Ity izany ilay fanekena tamin'izany fotoana izany natokana ho an'ny zanak'Israely. Dia tsy mifanaraka amin'io izy ny tenin'Andriamanitra ilay inona moa? Ilay omeko anareo, manomboka ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Vakintsika ilay izy izany. Exodosy dix-neuf, manomboka amin'ny trois ka hatramin'ny cinq. Fanamarihana amintsika hoe ity ilay fanekena taloha. Ary Moshe niakatra ao amin'Andriamanitra, dia niantso azy ary Yavah tao an-tendrombohitra ka nanao hoe, Izao no lazainao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely, Ianareo efa nahita izay nataoko tamin'ny Egyptiana sy tamin'ny nitondrako anareo tamin'ny elatry ny voromahery aho, ary tamin'ny nampankanesako anareo ho aty amiko. Koa ankehitriny, raha hitandrina ny feoko tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko, io ilay fanekena nomena ny zanak'Israely izy io, io ilay fanekena niarahany tamin'ny Andriamanitra tamin'ny fotoana avy niaraka tamin'i Moshe, io ilay fanekena taloha io, natokana ho an'ny zanak'Israely tokoa izy io. Hoe nato, izao ny ambaranao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely io izy io. Natokana ho an'ny zanak'Israely. Dia ity fanekena vaovao ity kosa aloha izy Andriamanitra tsy mifanaraka amin'ilay didy folo io ary tsy mifanaraka amin'ny lalàna Moshe. Izay ilay hoe tsy manaraka amin'io fanekena io. Io ilay andininy fahadimy hitantsika eo. Io ilay raha mihaino ny feoko tokoa ianareo ka mitandrina ny fanekeko. Ka ilay fanekena tamin'izany dia nosoratana tao anatin'ny boky izay hojerevantsika manokana, fa etsika moa tsika hijery an'ilay hoe fa maninona Yehosua no nandika an'ilay didy folo ka izy tsy nandika an'ilay izy fa tsy nandeha tao anatin'io didy folo io izy, izay no marina. Tsy nandeha tao anatin'ny didy folo izany mihitsy izany Yehosua izany. Izay ilay zanak'Andriamanitra tena marina fa ilay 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 misandoka ho zanak'Andriamanitra izay tena tsy izy mihitsiny. fa tena misandoka ho zanak'Andriamanitra, ary nanipy olona be dia be nankany amin'ny helo, le Andriamanitra tsy izy nantsoinareo an, helo le misandoka an'le teny hoe tsy maintsy tandremana ny didy folo, na tsipiriana eny amin'ny helo daholo nareo, ahoana moa ity teny Andriamanitra ity hoe tsy azo anampiana ange ny teniny, tsy azo anesorana e! Aiza zany ny ampidiranareo an'ity Andriamanitra faharoa ity? Jereo tsara ary le teny an, ndao ampiditsika kely satria efa eto ihany tsika, namohan'Andriamanitra teny zany io soratra masina io hoe Tsy azo anampiana ny didy fo sy lalàna Mose. Raha somary miditra kely eto isika, Deoteronomia toko fahefatra andininy faharoa. Izao no voalazany eto, Aza ampianareo ny teny izay andidiako anareo, ary aza anesoronareo fa tandremo ny didin'i Yavah Andriamanitrareo izay andidiako anareo. Ny didin'Andriamanitra eo amin'ny didy fo sy lalàna Mose io izany dia tsy azo anampiana ary tsy azo anesorana. Ka tsy mety mihitsy izany ny ampidirana an'ilay hoe Andriamanitra anankiroa hiditra ao anatin'ity teny ity. Izany no mahatonga ny hoe tsy maintsy miala io fanekena taloha io fa hiditra amin'ny fanekena vaovao. Ao amin'ny fanekena vaovao mety be ny Andriamanitra anankiroa. Fa ny amin'ny fanekena taloha tsy mety mihitsy ny fanekena taloha hoe hisy Andriamanitra anankiroa ao. Izay no mahatonga ny hoe tsy azo entina intsony ny didy folo sy lalàna Mosea amin'izao vaninandrontsika izao. Adalàna izay olona mitandrina didy folo ary vokatr'io io nareo tsy mety afaka amin'ny fahotana io. Io didy folo tandremanareo io no tsy mety mahafaka anareo amin'ny fahotana, fa ny ato amin'i Yehosua kosa dia tena afaka amin'ny fahotana ary tsy mahay manota intsony. Oh, aiza ny hatsarana be ato amin'i Yehosua? Mampilendalenda be ao izay olona teo any amin'ny lanitry ny lanitra izany, fa ilay olona ho any amin'ny helo tsy mivaky loha an'izany izy. Ka samy tsy mitovy moa io. Ny monde-ny ho any amin'ny lanitry ny lanitra dia mifaly miaraka amin'i Yehosua, fa ny monde-ny olona ho any amin'ny helo dia any amin'ny helo izy. Izy moa any amin'ny helo izany dia efa mitaty ny vokany manomboka aty izy dia efa mitaty ny fahoriana. Ka izaho kosa nefa miteny antsika hoe aleo miaraka amin'i Yehosua amin'izay. Jereo hoe miaraka amin'i Yehosua e. Sady Yehosua ange tena manja kely, ny tsara tarehy be, ny oay tsy haiko intsony a. Zany ka tena Andriamanitra zany e. Jereo hoe miaraka amin'ilay tena tsara be mihitsiny a. Sady mpamonjy, ny mpanafaka, ny mpanasitrana, ny mpanome fiainana mandrakizay, mitondra ny amin'ny lanitra lanitra. Ah tsara, zay zay no tonga teny hoe manja be izy e. Manja ilay fiarahana aminy. Matsiro, tena mety be mihitsiny e. Ary tsisy tahaka azy. Aleo miaraka aminy. Zay ihany ny teny izay ady aminy hoe ndao miaraka aminy, aza mianana intsony fa ndao miaraka aminy, ndao anao bras de saut amin'i Eosoa amizay hoe tena misaotra betsaka Eosoa fa tena tsara be ny nataonao a, de ndao ary. Satria hitantsika amin'izay ilay fanekena vaovao, dia izay indray efa niteny indray ilay mpaminany. Namoaka fanambarana indray ny mpaminany lehibe, izay tsy iza fa Yehosua, izay tsy azo lavina fa mitondra ny fanekena vaovao izy. Dia indray jerevantsika amin'izay, izy no atao hoe fanekena vaovao. Ity ny fanekena vaovao ny amin'ny rako, aiza moa izy iny aloha? Somary jerevantsika kely vetivetika amin'ny soratra masina fa Matio toko fahafiry? Matio toko faha-26 andininy faha 28. Matio 26 28 vakintsika izany. Matio 26 28. Tsy maintsy mijery kely baiboly indraindray satria ela be le resaka vao dia aleo jerena anaty baiboly indraindray mijery direct anatin'ny application. Matio 26 dia manomboka amin'ny andininy faha ny ambanimbany any jerevantsika. Dia sady am-pifaliana be mihitsy ny itenenantsika an'ity hoe tonga ny fanekena vaovao izay nandatsana ny rany. Ary raha mbola nihinana izy, dia nandray ny mofo Yehosua, ka nony efa nisaotra izy dia novakiny ka natolony ny mpianatra, dia hoy izy, Raiso fahano fa ity ny tenako. Izay aloha ny 26 izay. Matio 26, 27 indray. Ary indray nikapoka indray izy ka nony efa nisaotra dia natolony azy ka nataony hoe, Sotroinareo rehetra ity kapoaka ity, fa ity no, andininy fahavalo amby 20 indray, fa ity no rako, dia ny amin'ny fanekena izay latsaka ho amin'ny maro ho famelan-keloka. Izay, izany hoe tena nipetraka ny fanekena vaovao, izay nandatsahan'i Yehosua ny rany, k'izy moa haintsika rehetra fa maty izy teo amin'ny hazo fijaliana, ary rehefa maty Yehosua dia nipetraka ny fanekena vaovao. Izany hoe ny valin'ilay teny izany hoe nandika an'ilay didy folo ve Yahoshuah ary tsy nitandrina? Valiny tsia, fa efa mametraka ny fanekena vaovao izy satria io fanekena vaovao io ao dia misy didiny iray ao anatiny ao ary io no efa ràn'i Yahoshuah. Izany hoe ny didiny iray tao amin'ilay fanekena vaovao izany dia izao, anankiroa ny Andriamanitra ary tsy mila mitandrina didy folo intsony satria efa io Andriamanitra io ary efa niasa tamin'ny sabata. Hitantsika tao amin'ny fampianarana laharana faha 25 teo hoe niasa tamin'ny andro sabata izy. Ka ny didy eo amin'ny fanekena vaovao izany, roa ny Andriamanitra. Hitantsika ny teneniny tao amin'ny bokin'ny Salamo io. Ary nahatonga an'i Yehosua ilay nivonoana io, tao amin'ny laharana faha 25. Ary ihany koa, ao anatin'izany dia tsy mila mitandrina sabata. Ary izay ilay nahatonga an'i Jiosy nitora-bato an'azy, hoe hotorahana vato izy. Saingy tsy afaka namono satria mbola tsy tonga ilay fotoana. Zay le izy e! Ka eo amin'izany sary izany zany ilazana amintsika mihitsy ny hoe tanteraka fa misy ny fanekena vaovao. Ka noho ny amin'i Yehosua nandeha tamin'ilay fanekena vaovao an, noho ny amin'izy nandeha tao amin'ilay fanekena vaovao dia tsy mitovy tao amin'ny fihetsika tao amin'ny fanekena taloha izay ny didy fo sy lalàna Moshe, satria fanekena koa iny, tsy nitovy tamin'iny an ny fanekena vaovao satria ny ao amin'ny fanekena vaovao an Ny Andriamanitra anankiroa dia ny Dada Yavah sy Yehosua, ary eo amin'ny fanekena vaovao an, miasa mihaino Sabata, izay tsy azo atao mihitsiny, nefa dia Dada Yavah mihitsy no miasa mihaino Sabata. Hanao amin'izany fa tena samihafa mihitsy ilay izy. Ary raha vao diso amin'ny anakika dia efa meloka amin'izy rehetra. Efa tsy mety intsony izany satria hoe tsy azo anampiana, tsy azo anesorana, dia mazava izany fa mivalona any ilay fanekena taloha fa tsy avy tsy afaka miaraka amin'i Yehosua izany. Ary Yahoshuah tena hafa mihitsy izy an, tsy mahazo miaraka amin'ny didy folo koa izay miaraka aminy fa Yahoshuah manana ny azy manokana, izay ilay atao hoe fanekena vaovao. Ary ao anatin'ilay fanekena vaovao an, dia misy lalàna, dia ny lalàna ao dia izao an, tsy mahay manota intsony, izao ny lalàna ao. Dia izay ny amaranantsika ny tenin'ilay hoe Yahoshuah ve naninona nandika didy folo, dia satria ny antony an, efa mametraka ny fanekena vaovao izy an, Roa ny Andriamanitra anatin'ilay didy folo, azafady, fanekena vaovao a, ary tsy mitandrina ny sabata intsony e. Izay ilay atao hoe fanekena vaovao izay. Ndao raha vakintsika tsara ny teny a, izao ny lalànan'i Yehosua, aza manota intsony a, izay no vakintsika voalohany a, dia manana lalàna, aleo aloha vakintsika ilay Jaona 12 49 50, Jaona 12 a, misy lalàna nomen'Andriamanitra azy, tsy azonao lavina mihitsy. Zao ny didy nomen'Andriamanitra anazy ho antsika rehetra tokantrano ary mafinaritra be zany ny atao hoe Yahosoa zany raha tsy hainareo a, Yahosoa le tena mafinaritra be ouh aiza ny hatsaran'izany Yahosoa zany, ndao hiaraka aminy amizay, voary daholo amizay ny tokantrano rehetra rehetra, alamino daholo ny fianakaviana ray manontolo ny vady aman-janaka, ndao manatona an'i Yahosoa daholo amizay, tsy misy mipetrapetraka any an-trano intsony fa tonga dia miainga daholo hoe ho any amin'i Yahosoa tsika ry ankohonako malalako indrindra, ty tsara be ny miaraka amin'i Yahosoa e. Izany ny atao hoe tokantrano tena milamina sy mahafinaritra miaraka amin'i Yehosua. Jaona 12 49 50. Satria izao tsy niteny ho ahy, fa ny Ray izay naniraka ahy Izy no nandidy azy holazaiko sy izay hotoriko. Ary fantatro fa fiainana mandrakizay ny didiny. Ka izay lazaiko dia lazaiko araka an'izay nolazain'ny Ray tamiko. Mametraka mihitsy izany ilay tenin'Andriamanitra ato hoe, ahoana moa izany? Misy didy nomen'Andriamanitra ahy. Izay hitanao tsara io. Ny Ray no naniraka ahy ary nandidy azy eo nolazaiko sy hotoriko fa fiainana mandrakizay ny didiny. Io amin'ny andininy faha-50 io. Ilay teny nomena an'i Yehosua izany dia ity fanekena vaovao ity izany an, izay Yehosua ilay fanekena vaovao dia misy didy ao anatiny ao ary izay didy izay no arahantsika rehetra, izay ny atao hoe didin'i Yehosua raha ho an'ny tsy mahalala izany. Izay antsoina antsika indray hoe tsy aleo ve manaraka an'i Yehosua amin'izay dia manaraka an'ilay didy vaovao sy ny fanekena vaovao. Tsara be izany. Aza miaraka, na hoe taloha ve dia ho mety e, aleo iny ho any. Aleo miaraka amin'ny vaovao amin'izay. Zay, dia zay no nahatonga an'i Yehosua nenjehin'ny Jiosy satria nodikainy ilay fanekena taloha. Ka ho anao izany izay miaraka amin'i Yehosua, dikan'izany miady amin'ny Jiosy ianao. Fa raha vao mifanaraka amin'ny Jiosy ianao tsy izy io. Fa ny tena fanekena vaovao dia tena mahasosotra mafy ny Jiosy manak'androany. Fa raha avy ianao izany milaza fa hoe miaraka amin'ny fanekena vaovao izany, ka mitandrina didy folo dia tsy izy ianao. Fa Yehosua hita mihitsy fa izay no namonoana anazy, tsy nitandrina didy folo izy. Tsy nitandrina izy dia izay no namonoan zareo anazy. Fa raha nitandrina izy ho inona moa tokony hamonoana azy fa tokony nataon'izao izy hoe hay ve e! Itsika samy tsika ihany e! Ataovy mafy ary fa mety be ny nataonao. Fa matoa izy novonoina tsy mitovy ilay zavatra nitoriana. Tandremo tsara fa raha zavatra nitovy moa inona no tokony hifamonoana fa tsy mitovy ilay izy an! Dia niafara tamin'ny famonoan'i Yehosua. Ary izao ny tenin'i Yehosua tsara indrindra ato amin'ilay fanekena vaovao an! Aza manota intsony. Zay le tena teny mahafinaritra indrindra, aza manota intsony a, lalàna ny Yehosua zany a, ary hamarinantsika ny teny a, zao no teneniny a, Jaona toko fahavalo a, andininy faha-11 a, io toko sy andininy iray ihany omeko anao dia ampy zay a, Jaona huit onze, dia zao no teniny a, zao no voalazany a, ary hoy izy, tsy misy tompoko, dia hoy Yehosua, izaho koa dia tsy manameloka anao a, Mandehana ary amin'izao sisa izao kosa aza manota intsony. Izay ilay tenin'ilay Yehosua ilay tena izy izay. Oh eh! Izany no atao hoe tena fahamanjana sy fahatsarana tsisy ohatr'izany. Manja kely mihitsy ny Yehosua amin'izany teny izany hoe aza manota intsony. Ary izay te ho manjamanja rehetra amin'ity tany ity an, dia izao no teniko hoe manatona ny Yehosua dia lasa manja be ianao satria manino? Aza manota intsony izy Yehosua. Fa zany olona tsy manota intsony zany ange no manja be indrindra zay. Zany ho anareo mpanara-damody ireny manaraha ny Yehosua farany dia mivadika manja be zareo satria ny olona tsy manota intsony tsy mba miferitraina, tsy mba mijaly, tsy mila manamboatra tarehy fa hatrany dia oh ay plastika be ny tarehy raha vao miaraka amin'i Yehosua. Mety be mihitsy. Ireny mivalimbalina rehetra dia mitsikitsiky be mihitsy. Hitanareo sa? Tsikitsiky be mihitsy. Satria maninona? Miaraka amin'i Yehosua e. Dia mitsikitsiky daholo. Tsy haiko ilay technicien-nareo na mba mitsiky ireo na tsy mitsiky fa dia za aloha dia tsy ny aloha ny anahy aloha fantatro na mitsiky be miaraka amin'i Yehosua. Manja kely mihitsy izany Yehosua izany. Mampitsiky mihitsy izy, mampifalifaly izy. Ka izay izany ny hamaranana ny teny an, Yahosua tena nandika ny didy folo izy ny olona fa ny teny izy tsy nitandrina izy satria maninona? Tsy mipetraka tao anatin'ilay fanekena didy folo izy fa efa mandeha ao anatin'ny didy nametrahana azy izy dia ny lalànan'ny dada Yavah nomena azy, lalàna ao anatin'ilay fanekena vaovao dia mazava be izay fa tsy nitandrina didy folo izy. Izay moa izany fa dia mipetraka indray ny fanontaniantsika hoe fa inona izany ny antony nanomezana an'ilay didy folo dia inona iny? Atao inona izany matoa nomena? Zahatra ho ravana ve dia maninona no mbola nomena fa maninona tsy trano dia le tokony hipetraka foana napetraka teo? Zay indrindra no valiantsika eto hoe maninona no nomena le didy folo sy ny lalana Mose? Andrebirebena olona ve? Dia ho hitantsika eo aloha hoe andrebirebena ve sa ahoana fa misy antony nanomezana an'iny ary aiza ny tanjona raha manome an'iny Andriamanitra? Dia ny tanjany aloha izany dia efa omeko anao ny valiny fa any amin'ny tany Kanana fa tsy mankany amin'Andriamanitra izany fa ny mankany amin'Andriamanitra ho any amin'i Dada Yavah na Elohey na Elohim Yavah sy Yehosua dia izao no mankany an, izay miaraka amin'i Yehosua ka mitandrina ny didin'i Yehosua ilay hoe aza manota intsony, izay ihany no miditra any amin'ny lanitry lanitra, izay no tafiditra any ka izay ilay antsoiko anao hoe manja be miaraka amin'i Yehosua, ouay e, tahaka ireny ireny, izay teo manja rehetra avia mankaty amin'i Yehosua amin'izay an. Fa tena hitanao izany atao hoe mahafinaritra e! Sady faly ny fo, faly ny saina, ravoravo ny fanahy, tsy hita intsony izay ilazana azy e! Za vao tena hoe misy an'izany hoe miakatra velona izany ny fanahy sy ny saina ho any amin'i Yehosua. Ao amin'i Yehosua irery ihany ny ahitanao an'izany. Hitanao ny fifaliana eto amin'i Yehosua e! Raha tsy mahita an'io e! Dia tongava aty dia hifaly hiaraka aminay. Tsara be Yehosua a! Zay fa mifarana hatreo ny teny a! Dia hozy ilay any amin'izao tontolo izao any, any ampitan-dranomasina hoe. Aiza moa ny efa any makany aminareo Madagascar any. Mijereva le fiarahana mifaly de tonga aty ihany ianao e. Mitovy ihany io. Ny fanahy nge miara mifaly de efa zay le miara tonga tsika any amin'ny lanitra lanitra e. Ka de mirary soa antsika ho tahinao soa ny vavaka tsika. Misaotra betsaka Dada Maria va. Tena tsara tokoa nge enao e. Tsara be Yahosoa izay nomenao. Navotra ny olona tamin'ny fahotana. Nahafaka ny olona tamin'ny fahotana. Voninahitra anao Dada Maria va. Tahio aza ny teny sy ny fampianarana. Hitondra soa amin'izay mihaino ary hatsarana izay ho an'izay mandre. Vonjeo ny olona Yahosoa. Fotoanan'ny famonjena izao. Efa manao ny asany mihitsy ny CADA mba hahatonga ny hatsarana ho tonga sy ho tafapita any amin'ny olona mba ho voavonjy izay rehetra voalahatra Yahosoa. Aza mitarehidrehitra intsony fa aoka ho hihazakazahana mihitsy ny famonjena ny olona mba hiverenana haingana ho any aminao Yahosoa. Matoky aho fa tena tsisy ataonao very mihitsy io teny io fa ho tafapetraka any am-pon'ny olona ho saintsaininy andro aman'alina. Tsy ataonao misy ho afa-maina amin'izao teny mandeha izao mihitsy na iza na iza. Voninahitra anao Dada Maria va. Amin'ny anaran'i Yahoshuah. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy teny soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray. Veloma tompoko.